Faly miarabantsika rehetrarehetra mpanaraka ny fandarana katesisme d'adulte amin'ity zoma ity. Ialana tsiny no raha nahemotra amin'ny enina sasany ny fandarana satria ny mahazatra antsika de isaky ny amin'ny enin'ora ariva. Fa tandroany dia nahemotra satria tsy de salama loatra de mbola namonjy dokotera mpitsabo dia izao vao miditra ny trano. Ka noho zany dia mamerina ny fiarabanantsika mianakavy tonga soa eto am'izao fandarana fanarakareo isaka zoma zao. Indraindray moa tsika ho an'izay vao zao no manaraka onao pastora tamin'ny heriny zao no pastora androany tsika dia miditra amin'ny katesisme d'adulte. Zay no ela fa irosontsika amin'ny katesisme d'adulte zay anjarantsika androany. Ny fanontaniana izay endrika fanontaniana moa ny lohahevitra zay banjentsika androany de ny hoe te ho sitrana ve ianao? Zay ny lohahevitrintsika. Te ho sitrana ve ianao? Raha namaky ny description zay nataonay tamin'ny maraina isika dia niainga avy amin'ny fanontaniana nataon'i Jesosy tamin'ilay lehilahy marary ny paralysisa ity hoe te ho sitrana ve ianao? Dia raha amin'ny fijery azy tsotsotra de ohatrany hoe fanontaniana adaladala, fanontaniana tsy tokony ho apetraka akory amin'ny olona marary cloué au lit hozy ny vazaha ary tratry ny aretin'ny paralysisa paralysé zany. Tsy fametraka zany fanontaniana zany raha toa ka le olona efa marary mafy tahaka ny hoe ianao zao mandeha makany amin'ny hôpitaly dia mantany olona sanatrian'izany amin'ny phase terminale na olona ao anatiny atao hoe paralysie totale no antaninao hoe te ho sitrana va ianao? Tsy fanontany zany. Kanefa dia napetraky Jesosy le izy, eo zany no mapetra fanontaniana hoe inona no tsy ny atongavana. Fa ny marina dia matetika antsika maika loatra mamaky an'io fanontaniana io ka tsy mahare tsara akory ny hevitra tiany Jesosy ho lazaina hoe te ho sitrana va ianao? Ny tsindrim-peo zany de any am'le hoe ianao, tsy hoe te ho sitrana fotsiny ve? Fa hoe te ho sitrana ve ianao? Zany hoe ianao no mila fanasitranana. Zay nahatonga ny teny hoe fanontaniana existentiel mihitsy ity fanontaniana ty, fa tsy fanontaniana tsotra ohatrany hoe salama ve ianao? Manakory ny fahasalamanareo? Tsy hany. Fa fanontaniana lalina ao anatinao le izy. Fanasitranana ilay olona aloha zay vao miresaka ny fanafahana azy amin'ny aretina. Za zany eto tsy resaka rallye de miracle, tsy resaka fahagagana mihitsy, tsy resaka hoe ohatrany ahoana Andriamanitra rehefa manao gana, tsy hany ny resaka eto fa profond kokoa ny resaka hoe inona le tiana tongavana. De raha fehezina amina fehezanteny atao hoe raikim-po na formule de nataoko amin'ny teny frantsay izy hoe guérir la personne en tant que telle, zay vao hoe soigner le malade. Jereo tsara fa tsy mitovy le matoan-teny ampiasaina, ny ray guérir la personne mais pas la maladie, mais la personne, ary ny maladie kosa soigner la maladie, zany hoe mitsabo ilay aretina fa le ray manasitrana ilay marary. Asa nahita enonanareo ny nuance? Mitsabo ilay marary, aiza zany ny accent? Ilay olona. Fa ny manasitrana plutôt ilay marary fa ao aoriana zay vao mitsabo ilay aretina. Asa razonareo ny tiana tongavana am'zany. Ho an'izay fampanaraka ny pejy dia mahatadidy angambany fa efa nisy katesisme d'adulte anankiray zay nampianarako ny amin'ny resaka hoe ny hevitry ny fahagagana, le sens des miracles. De mitovy efa niresaka an'izay tsika tany aloha tany. Ary en principe ny mahazatra antsika eto amin'ny pejy eto dia ny lohahevitra efa noresahana de tsy iverenana intsony. Kanefa eto de tiako iverenana manokana tsy resaka fahagagana amin'ny ankapobeny rehetra fa fanasitranana no tiako asiana tsindrim-peo manokana. De misy zavatra tiako alalinina miaraka aminareo ny am'zany.
tsy hanohitra zay zavatra efa nyvoalazako tamin'ny tany aloha aho fa au contraire an'izay a dia hitondra fanampim-panazavana ny am'izay lafi ny fanasitranana zay ny zavatra zay nanosika hanao an'ity fampianarana ty satria azadino fa natsika eto ny fampianarana rehetra atao de misy antony daholo anaovana azy ny antony nanosika anao an'ity fampianarana ty a dia nitsikaritro am'izao fotoana zao zany tellement miresaka fanasitranana daholo zalahy hoe mahay manasitranary mahay manasitranary dia lasa dridrangilo le hoe fanasitranana miracle de lasa misy ny phénomène ny atao hoe banalisation de miracle zany hoe lasa me matsatso ny fandraisan'ny olona le atao hoe fahagagana fa tsy le fahagana fa lesaka fanasitranana dia no le izy resahana foana no le izy tenenina foana nefa ny a le zavatra tenenina koa tsy mifanome mihitsy am'le zavatra tia natongavana matody jesosy nanasitrana marary inona no antony inona no fikendreny de mety hiteny anareo hoe ny anehoany voninahiny tsia andriamanitra tsy mila manapirofo ny voninahiny aminao hoe za mahavita zavatra tsy démonstration de force ny fanasitranana ary zay tsy ombonako hevitra am'ireo pastera sy olona manao fitaovana ny fanasitranana hoe hanehoana ny voninahitr'andriamanitra satria ny olombelona no mitady hoe mila miprouve aho za te hiprouve aminao ny capacité-ako tiako aseho aminao de quoi je suis capable zay ny paradigmatsika olombelona ny paradigmatsika ny olombelona de ny hoe atraizany capacité anao andriamanitra tsy manana compte à rendre qui que ce soit hoe ohatrany ahoana ny fahaizana de hoe mahay zavatra andriamanitra tsy zany mihitsy no fikendreny ny fanasitranana zay nataony jesosy ao amin'ny filazantsara inona ary ny hevi-panahy na tonga an jesosy nanasitrana ny marary mieritreritra mantsy tsika hoe ka tsy maintsy torina ny fanasitranana pastera tsy maintsy torina ny fahagagana pastera tsy maintsy asehoan'ny olona zany a mba atsapan'ny olona ny herin'andriamanitra zany efa miteny aminareo hoe plus ianareo manitrikitrika ny amin'ny atao hoe fanasitranana plus mampiena ny lanjany sy ny valeurny amin'ny olona le izy satria tsy tonga any am'ilay fenitra tadiavina fa lasany amy zavatra ivelambelany ary ny zavatra misy aza de lasa omezany olona atsika ataon'ny olona vazivazy izy tanareo le nalaza be le hoe miracle mon ami ataon'ny olona fanalan'andro fa ny tiako atongavana de zao hoe ny fampiasana an'le notion de miracle dia azoko lazaina hoe mal utilisé na ampiasaina any am'tsy izy tsy napetraka amy toerany tokony hisy azy ny zavatra ho ataoko eto zany de resaka teolojia ny fanasitranana nataony jesosy ao amin'ny filazantsara inona ny teolojia ny fanasitranana nataony jesosy eraky ny filazantsara quelle est la théologie de miracle na la théologie de guérison dikan'izay zany inona ny fotom-pampianarana ao ambadiky ny fanasitranana zay nataony jesosy rehetrarehetra tao amin'ny filazantsara ny zavatra tsikaritro ny ao de zao hoe ny miracle na ny fanasitranana fitoriana fanasitranana am'izao fotoana zao lasa produit marketing produit de vente jésus mpanasitrana izay ny fanasitranana am'izao fotoana zao fomba hanaovana prosélytisme isariana olona hanaraka mpitarika zany hoe ampiasaina atao fitaovana ny miracle na ny fanasitranana mba hahazahoana olona hanaraka azy na koa tsy maninona atao hoe ampiasain'ny olona ny fanasitranana na ny miracle mba hahazahoana olona hoe jesosy ve ny teny amitsika hoe ataovy ny fanasitranana mba hahazahoana olona ho anahy
inona ny antony anasitranany jesosy an'ireny olona reny mbola ho resantsika rehefa avy eo tsy jesosy tsy produit marketing jesosy tsy anampitamby anao hoe jereo tsara fa zany hoe mahay zavatra ka andao anaraka e raha izany ihany le jesosy a décevant madiso fanantenana raha ohatra ka hoe satria andresy lahatra anao aho amin'ny alalan'ny fahaizako manao miracle sy fanasitrana de am'izay anao manaraka na manaraka an' jesosy ohatra soi-disant jesosy azy izay ve bakeo tsara ny filazantsara fa tsy milazan'zany mihitsy dia io le lazaiko hoe misy ohatrany packaging fampiasa amin'ny marketing zany hoe le packaging zany a zay matetika mamitaka ny olona mahatonga déception dia lay contenant lay fitaovana ety ivelany no amidy fa ny ao anatiny le contenu zéro zay ny perceptionko le fanasitranana zany le contenant fa tsy le contenant ny zavatra fa le zavatra raketin'lay asa fanasitrana ataon' jesosy io contenu io tsisy miresaka fa de hoe jesosy nanasitrana malemy jesosy nanangana ny maty jesosy nampahiratra ny jambo jesosy nanadio ny boka contenant zany na le papier cadeau na le foniny fa inona am'izay le ao anatiny tsy misy pokaty ny zavatra renao fotsiny de hoe fanehoana voninahitryandriamanitra de zay fotsiny maivana be zany mialatsiny raha tena zany de ny zavatra vokany lasa le miracle no lasa vedette no jesosy asa azonareo zany analyzeko zany lasa le miracle no mise en avant fa ny fahamonjeny jesosy lasa zandriny misy ara nahateny mihitsy eto amin'ny pejy eto hoe inona ozy izy ny mbola andaniana andro iseo lamontiavana am'zany hazo fijaliany zany tanareo lasa matsatso ilay contenu de le hoe jesosy kristy famonjena ho an'izao tontolo zao fa lasa ilay miracle no vedette malaza zany hoe le miracle a volé la vedette à Jésus de mieritreritra ve nareo fa mirendre service amin'andriamanitra zany hoe am'izay ny olona tena resy lahatra fa velona ny andriamanitsika vous croyez que vous rendez service à Dieu am'zany discours zany niet ho proveko eto ny antony au contraire manakona an'andriamanitra ianareo am'zany satria tsy zay ny afatry ny filazantsara tsy zay ny afatry ny filazantsara ary eto ny bablesse le bablesse zany eto le zavatra mety anafitohina atsika ho an'ny sasany ny miracle na ny fanasitranana dia porofo hoentiny handresena lahatra ny olona fa tena irak'andriamanitra izy matoa izy mahay manasitrana eo koa de mbola erreur fatale ngeza be tsy porofo ny mahirak'andriamanitra mihitsy ny fahaizanao manasitrana olona zay lazainao amin'ny anaran' jesosy azy averiko fandroany tsy porofo ny mahirak'andriamanitra mihitsy ny fahavitahanao fahagagana sy fanasitranana satria ho provetsika eto zany rehefa avy eo tsy marka exclusivité ny maha iraka kristianao ny fanasitranana mety choqué anareo zao zavatra teneniko zao fa olazaiko ihany tsy isika kristianina maheno tsara daholy tsy isika kristianina no manana ny monopole hoe tsika rery no mahay manasitrana mahay manasitrana tsy isika rery no mahay manasitrana tokony isika eto tsy jesosy rery fa misy hery hafa koa mahay manasitrana hatramina tanytany ny atao hoe mpanasitrana tompoko zareo tsara ny dictionnaire fa ny atao hoe mpanasitrana dia thaumaturge no filaza azy hatram'izay ka ny thaumaturge dia fahitanao eran'izao tontolo zao amin'ny religion rehetrarehetra amin'ny karazana fivavahana rehetrarehetra ka jesosy neveriny olona ho mpanasitrana na thaumaturge isan'ny mpanasitrana
fa ny voambolana hoe tomaturge dia tsy voambolana voatondro any kristy rery mpanasitrana fa efa nampiasaina hatram'izay tamin'ireo karazana fivavahana misy rehetrarehetra zareo tsy tena hoe mpanompo sampy satria mety anafitohina ny sasany zany fa ataontsika hoe zareo animiste mivavaka amin'ny razana sy ny karazana skidy sy ny sisa misy mahay manasitrany reny za tsy mandany zany mihitsy misy masina teny de andriamanitra ihany mahay manasitrana zay matokony hoe mety isoke anareo ny teniko eto mahay manasitrana koa ny animiste ny mpitsabo nentim-paharazana ny mpitsabo manaraka ny fomba ny razana ny mpitsabo amin'ny alalan'ny spiritisme sy ny ezoterisme misy mahay reny tiako tenena mahay hoe mahasitrana marary tsy isika rery any manana monopole any zany donc raha iteny anao zany sy fazatria nahasitrana marary dia izay ve ny atao hoe preuve fa tena avy amin'andriamanitra diso ianao satria na preuve misy olona hafa koa afaka manasitrana ivelan'ny filazantsara azo atao tsara koa ny manasitrana ny olona anankiray amin'ny alalany atao hoe métapsychique idiratsika zay rehefa avy eo amin'ny lafiny scientifique amin'ny médecine parallèle amin'ny médecine parallèle am'izao fotoana zao dia efa malaza be zany atao hoe métapsychique zany ny antony mahatonga namanao zao démonstration zany de maseho hoe tsy ny fanasitranana mihitsy my signature exclusive hoe jesosy nao ambadika ao ihany koa atry amin'ny domaine ny laïque neutre ny resahako eto zany de misy ny atao hoe phénomène de l'auto-guérison prouvé scientifique koa io alaliny kely phénomène de l'auto-guérison ça existe ino ny antony tanisako andreo hoe sao de diso fihevitra ianao hoe ka no etoko tani fa tena sitrana ane le marary donc tena avy amin'andriamanitra zay le olona tsy mahalala zay azo atao tsara ny manasitrana ny olona any amin'ny tomaturge azo atao tsara ny manasitrana ny olona any amin'ny alalan'ny métapsychique azo atao tsara ny manasitrana olona amin'ny alalan'ny phénomène de l'auto-guérison any amin'ny resaka resaka science ny resahako eto zany rehetrarehetra zany mba lazana amitsika hoe tandremo aza de manao conclusion ativa hoe fanasitranana marque preuve ultime ny maha avy amin'andriamanitra azy tsia de mbola veriko eto hoe raha misoke anareo zao teniko zao de tsy hiteny hoe ifona fa zay no marina mahay manasitrana ny dadarabe misy dadarabe mahay de hiteny ray zao sasany hoe ahoana anao no mideran'ny mpanompo sampy ka zava-misy amy réalité zany masoko zao mahitako mahavita zavatra ny animiste mahay manasitrana reny olona reny ka ahoana zany tsika inona zany le sens inona eo am'izay zany nahitana le hoe inona ny mahasamy hafa an'ilay fanasitranana atolotry jesosy sy ny fanasitranana misy ny fampitana zany tonga de voamegna eto de hoe nandretsy dia lay fanesorana an'lay aretina no tanjona na ny jesosy indray dia ny fanasitranana ilay olona aloha fa tsy le fanesorana an'lay aretina ny fanasitranana an'lay olona mihitsy aloha no mila tsaboina zay vao ny aretina no soanievana ao amin'ny médecine orientale amin'ny lafiny fitsaboana orientale zany ohatra ny any Inde zao mahasamy hafa ny système orientale sy ny tandrefana rehefa mitsabo marary izy de zao ny azy vo tonga eo amy dokotera zareo mpitsabo anjareo ianao de tsy hoe inona ny marary anao mahazatra atsika zao rehefa mamonjy dokotera io le système occidental aizany marary anao eto inona ny marary anao za voan'ny tazo za voan'zao za voan'zao zany hoe le aretina no miintéressé an'le mpitsabo fa tsy le olona les maladies et non le malade fa amy système oriental indray
ohatra ny any inde rehefa manatona mpitsabo anao dia ny tsy manontany aloha izy le aretina fa hoe izy aloha ianao zay manatra eo de antaninanao hoe manahoana ny fombafomba fiainanao amy firy anao mifo inona ny sakafonao mba lazao kely aho hoe ny parcoursnao inona ny mombamombanao ianao aloha ny miintéressé azy de rehefa fantany à peu près ny mombanao zay izy vao hoe inona am'izay le aretinao satria miaingy avy amin'ny fahalalany an'le olona no solomaso hamakiny ny aretin'lay marary ao veriko indray miankina amin'ny fahafantarany an'le olona no solomaso entiny ijereny ny aretin'lay marary fa tsy hoe rehefa olona marary kibo rehetra de mitovy daoly marary andoha rehetrarehetra de mitovy daoly marary tratra rehetra de mitovy daoly fa du cas par cas même maladie olona samy hafa tsy mitovy ny diagnostika ary tsy mitovy ny traitement nefa ny aretina mitovy eo ambonana zay ny système oriental contrairement aty amy système occidental tonga de bon araky ny anina ny médecine de zao raha marary de ti raha manao de ti zany hoe on traite la maladie et non le malade on ne s'intéresse pas au malade il est olona fa on s'intéresse à sa maladie deux options complètement différentes eo indrindra no idirantsika nanja sosy mitovy am'izay système oriental zay nanja sosy lay olona no miintéressé azy aloha fa tsy mbola ny aretina mijery an'lay olona izy aloha zay izy vao mijery an'lay pathologie iverenako zay rehefa avy eo fa misy antony manokana nylazako azy atsipiko de mialoha nanana paroissien anakiray manana moa zao fa tsy hoe manana paroissien vazaha anakiray zay aty jorovavolombelona ny fomba nanasitranan'Andriamanitra azy tamin'ny aretina nahazo an'io ranga io voan'ny Alzheimer ary voan'ny cancer c'est-à-dire que type ana cancer ary efa phase très avancée azonareo an-tsaina fa samy tsisy fanafany zany Alzheimer zany ianao rehefa tratrany Alzheimer de efa mampamangy voan'ny Alzheimer ary voan'ny cancer dia ndray andro novangin'Andriamanitra izy tsy tantara lava fiainany fa tonga de ny résultat dia nahita ataontsika hoe fahitana izy nahazo tsy hoe fahitana fa misy force spirituelle namangy azy izy tam'izay mbola tsy kristianina fa ozy izy hoe heveriko am'izao ao izy vao tonga saina hoe angamba peut-être ce sont des anges ou bien le Christ je sais pas fa misy olona namangy ahy des êtres célestes de zao izy ny tenin'reo olona reo rehefa niona tamiko tsy tononoko ny anaran'le prénomle olona mba hiarovako ny anonymany amy teny frantsay de izy hoe nous ne sommes pas là pour réparer ta tuyauterie mais nous sommes là pour guérir ton âme eno tsara le phrase ary io no nahatonga nahazaoko an'ity lesona aty de ça fait tilt eno tsara le différence les phrases nous ne sommes pas là pour réparer ta tuyauterie hainareo zany tuyauterie zany le tuyau zany hoe le tsinainao ny mombamombanao zany tuyauterie ohatrany hoe le pièce zany hoe zay tsy nirahana mba handeha hitsabo ny vatanao ny mombamomba ny taova ao anatinao zay tuyauterie atao misy humour le phrase mantsy mais nous sommes là pour guérir ton âme tsy mifamadika reo verbe reo izy tsy ny teny hoe nous sommes pas là pour guérir ta tuyauterie mais pour réparer ton âme non c'est réparation de l'âme guérir l'âme par contre les tuyauteries les organes on est pas là pour la réparer de ny zava-misy anefa ny taorinan'io izy tsy nandray an'izam-po satria izy tam'izay fotoana zay mbola athée fa zao izy lasa kristianina dia manao analyse hitanao moa ny olona rehefa voan'ny cancer sy voan'ny ohatrany io dia tsy maintsy manao contrôle foana de rehefa nanao contrôle izy taitra be le dokotera nijery fa ozy hoe misy tsazoko izy tsy strasina Alzheimer ntsony le ranga ary
tsisy trasy na cancer grave zany a les deux grosses maladies zay incurable raha hoe amin'ny fisainan'olombelona manjavo tsisy trasy na Alzheimer, ce qui est impossible humainement médicalement parlant, ary tsy misy trasy na cancer, oui possible mety misy olona afaka amin'io fa raro azo isana amin'ny ratsatana. Ny tika tongavana de zao nafinaritra any ianao le témoignage tsy le aretina sitrana no nanitona tsy le izy hoe afaka ny cancer de afaka ny Alzheimer fa ny tena nanaitra tao anatin'le phrase de zao hoe le humour de Dieu. L'humour de Dieu. Dieu a de l'humour. Nous ne sommes pas là pour réparer ta tuyauterie. Zany hoe io vatanao io na de tsabona azy dia mbola harary any rapitso. Ce qui est vrai. Sitrana anao androany après 5 ans rebelote na mety misy aretina hafa indray de après 10 ans de faranao à un moment donné misy fetrany date de péremption ny vatana tsy maintsy maty na manam-pinoana tahaka n'inona azy ianao fa ny guérison de l'âme tsy misy manisy combien ny fini une bonne fois pour toutes. Guérir ton âme et non réparer la tuyauterie. Firiny amin'ny zanak'Andriamanitra no manana an'izany filamatro zany. Firy amintsika no mba nangataka hoe sitrano aho fa tsy hoe sitrano am'ty aretiko ty aho samy hafa zany. Mamaky anao de Jesosy esory amiko ty aretina tazo be ty, Jesosy esory amiko ty zao ty, esory amiko ty diabeta ty, esory amiko ty cancer ty, esory amiko ty Alzheimer ty, esory. Nous ne sommes pas là pour réparer ta tuyauterie, mais nous sommes là pour guérir ton âme. Zay eto tsy hanao séance na guérison koa raha za matahotra nareo hoe ina koa ary zany ho anareo zay mety nahita le lohateny voalohany de hoe fa nga anao miracle mon ami pasteur, anao démonstration fany tsy hanao an'izany a fa ny zavatra tiako resahana eto kosa de ty hoe ny ahy mandeha lavitra kokoa ny fijeriko ary zay ny any no ialako tsiny fa ny ahy moa ama-catéchisme azy dia misy fampianaram-pinoana ary inona ny tanjona fampianaram-pinoana fanitsina zay diso. Ny filazana hoe za manana don spirituel manasitrana za tsy d'accord am'izany. Freareana zany, fangalarana ny toeran'Andriamanitra zany, usurpation. Amiko ny olona manao zany mi-usurper ny toeran'Andriamanitra hoe zaho manana fanomezam-pahasoavana manasitra manana don. Za zao za eto alohana zao nisy fotoana tamin'ny fotoana tsy napoziko mba ataoko hoe mba nampiasain'Andriamanitra de nisy olona sitrana tokoa. Tsy ho lazaiko hoe inona le izy mba tsy hahatonga anareo curieux hoe ay ve sao de ho avy koa nareo hoe mba metrao tanina zay pasteur fa hainao ke manana don eo indrindra na izara tsy nahalala fa le olona taty aoriana no niteny hoe afaka le izy. Donc j'ai pas un don de guérison fa azon'Andriamanitra ampiasainao amin'ny fotoana zay tiany ka rehefa misy olona tiany hositranina dia zay sendra azy eo de ampiasaina. Mety ho za, mety ho ianao, mety rakoto, mety rasoa, mety rabe, mety fara, mety tsy fantatra fa tsy exclusivité io tsy hoe fananana zay le izy. Tsy misy olona manana hoe ato amiko misy don de guérison ka raha voakasiny tanako de sitrana. Fa ny zava-misy de zao azon'Andriamanitra ampiasainao, azon'Andriamanitra ampiasaina ianao, fitaovana eo am-pelantarana ahafahany manasitrana olona amin'iny fotoana iny ihany de ponctuel le pouvoir le fahefana manasitrana fa tsy hoe mipetraka ao aminao. Zany hoe tonga ny fotoana zay tsy fantatra ao akory misy olona tian'Andriamanitra hositranina de omeny anao le fahefana manao an'le izy afaka le izy dia esoriny aminao le izy fa tsy hoe stockage ho amiko de hoe za de zay ny mahatonga ana le hoe za tsy resy lahatra mihitsy am'le olona miteny hoe andeha ho aria fa misy olona mahay manana famezam-pahasoavana manasitrana le pasteur ary na le mpiandry ary ahitsiko le izy. Amiko ny filazana an'izany dia tsy fahazahoana ny hevitry ny atao hoe don. Inona ny atao hoe don?
don spirituel ozytsika teo na famezam-pahasoavana ny don tompoko amadon azy zay dia tsy fanananao tsy marque déposé tsy marque exclusive fa amadon azy dia ponctuel amin'iny fotoana iny andeha am'izay atsika hiditra amin'ny resaka regard scientifique croisena amin'ity lohevitrytsika ty hoe fanasitranana ty satria ny tiako atongavana eto de ny hoe inona ny fahasamihafan'ny kristy sy ny fanasitranana misy satria ho iaho a samy mahay manasitrana daholy na ny mpitsabo na ny nentim-paharazana na ny autoguérison sy ny sisa za tsy miditra le hoe fanatsara avy amin'andriamanitra sy ny sisa tsy any resaka fa hoe samy mahavita fa inona ny fikendrena tsy mitovy de aleo aloha tsika anao fijery scientifique eto ity fanambarana fikaroana scientifique ty niaingy avy amin'ny fikaroana nataona neurologue anankiray atao hoe docteur Antoine Senanke meko anareo eto ny référence raha mety mahalina anareo ny mba miaino azy fa tsara manapahalalana ny fanahy docteur Antoine Senanke intéressant be le izy a nanoratra boky be deabe ity docteur Antoine neurologue io a c'est pas un charlatan tsy hoe olona mpisandoka fa tena scientifique avéré neurologue nandritrany telopolo taona donc spécialiste zany fa ny boky tena anisany niavaka indrindra tamin'ny soratany a de le boky hoe omeko anareo eto lay lohateny a le cerveau m'a beaucoup déçu l'esprit non io ny boky nosoratany le cerveau m'a beaucoup déçu mais l'esprit non hoe ny atodoa ozy izy ny cerveaun'olombelo ozy izy de nadiso fanantenana fa ny esprit ozy izy a tsy mbola nadiso fanantenana inona ny fomba fanazavany inona ny zavatra raha fehezina zany zavatra lazainy eo de zao nazavainy mazava tsara fa ny akabiazany aretina rehetra tonga eo amitsika eto am'izay mila mihaino tsara tsika ny majorité hafa moa zany le maladie héréditaire mazava ho azy kanefa na héréditaire koa raha de tsy maintsy misy source fa ny akabiazany aretina rehetrarehetra zay mahazo ny olona ozy izy a dia zay tsy eritreretiny olona fa izy mieritry hoe ka zany inona tsaramaso de nararikino ka za misy virus izy fa ny akamaroany aretina ozy izy dia miaingy avy amin'ny atao hoe choc émotionnel de mandona ny cerveau de ny cerveau avy eo a mandefa information diso makany amin'ny organisme de iny miteraka aretina avy eo le choc émotionnel zany hoe voadona ny sainao choc émotionnel de rehefa voadona ny cerveau dia zay mahatonga azy teny hoe le cerveau m'a déçu neurologue no miteny eto a fa tsy raha manatombotso Jean-Luc dia miproduit manome fausse information makany amin'ny organisme izy dia micréer aretina rehefa avy eo de mbola hidirantsika le izy rehefa avy eo na koa ny atao hoe charge émotionnelle aloha adikako eto ngambany satria mety misy mila an'izany ireto ozy izy no source ny akabiazany aretiny olombelona ny choc émotionnel ohatra nisy zavatra nandonanao mafy tsy resaka blessure intérieure fotsiny io a oui psychosomatique choc émotionnel mafy na charge émotionnel mafy be eo no eo le izy tsy maninona fa manao effet boomerang ina moa le effet boomerang ny boomerang le atsipinao ohatr'zao iny fanak iny de avy eo miodina any de miverina eo aminao izay le effet boomerang zany hoe eo am'le fotoana ianao miatrika an'le problème le choc émotionnel na le charge émotionnel dia ozany hoe za tsy maninona ka matanjaka be mais après quelques mois quelques semaines quelques années miverina am'izay de manao retour en force dia nanomboka narary vavony anao manomboka marary ny fonao manomboka marary ny rainao manomboka marary ny tsinainao manomboka marary sy ny sisa zay
zay tsy nieritreretina fa ary zay mahatonga ny médecine orientale mantany hoe le olona aloha no mila fantarina zay vao ny aretina satria le olona no miaina le charge émotionnelle sy lay choc émotionnel dia rehefa zay ozy izy a de iny charge émotionnel iny ozy izy a micréa le atao hoe effet nocebo le mifanohitra amin'ny effet placebo azagaga aloha nareo hoe ohatra resaka lafin'ny médecine ndray ve misy tika tongavana fa ho avy eo anytsika efa ao anatiny moa zany e micréer le effet nocebo ina le effet nocebo contraire le effet placebo le effet placebo raha tsotsorina dia raha teneniny anao zany hoe ity flacon ty dia flacon manasitrana aretina any am'izao nefa tsy zay akory fa vidy reo de l'effet placebo n'iny no micréer zavatra amin'ny organisme anao dia ny système immunitaire anao ihany no foazin'lay système dia iny no micombattre an'le maladie le système placebo manaitra ny immunité anao haka force de iny immunité anao iny no mandeha miady am'le aretina de iny le auto guérison ny resahana tary aloha mba azahoantsika le effet nocebo zany hoe le contraire an'le placebo zany zany hoe mandray charge émotionnelle anao de le charge émotionnelle avy eo micréer lasa mampisy désordre eo amin'ny organisme anao de miteraka aretina dia miainga avy amin'ny expérience de Pavlov ho antsika zay mahafantatra an'le izy expérience de Pavlov meko anareo eto ny anarana ina l'expérience de Pavlov l'expérience de Pavlov de zao hoe raha ohatra ianao manome hena ngezabe anankiray alika zany hoe arantirantinao zany le hena dia misalive ilay alika zany hoe te inana izy zany de manao ohatry zao salive fa raha ohatra ozy izy tonga ny ora fisakafoanana pardon dia aseonao ohatry zao le hena de misalive iny izy izy satria manome effet naturel any am'le olona ary ny salivation iny izy izy manamora ny digestion zero tsara fa miainga avy am'lay information no micréer les sensations de salivation de avy eo iny misy fiatraikany any amin'ny resaka digestion fa raha ohatra ozy izy soloana lakolosy amin'ny ora fisakafoanana natao expérience tamin'ny alika zany izy expérience nataony Pavlov velominao ny lakolosy hoe c'est l'heure de fotoanany sakafo zao de tsy taitra ozy izy le alika par contre ny afaka pitson'iny nalainao le hena de nalainao le lakolosy de sady manome an'le hena ianao no mampanainao le lakolosy dia ny information any ati-doanao izy izy manao transfert avy eo am'le hena makany am'lay lakolosy mihaino tsara le ati-doanao izy izy manao transfert ny information avy eo am'le hena makao am'le lakolosy dia 4e jour tsy asianao hena ntsony ao fa lakolosy fotsiny no ampanenonao dia misalive le alika satria efa transféré tany am'le lakolosy ilay hena izay hitany miaraka tam'le lakolosy asarazonareo le concept ao anatin'le atao hoe expérience de Pavlov io zany no entina anazavana an'lay système nocebo hoe mety créer problème ho anao micréer aretina ho anao izay vokatry ny charge émotionnelle mahazo anao dans le sens inverse koa mety manatsara ny fahasalamanao raha ohatra ka dans le sens positif ale izy ny fomba ny lazana an'izany dia hoe conditionnement et répondant izay système zay phénomène zay natao hoe on appelle cela le conditionnement et répondant zany hoe conditionné na le olona de misy réponse omeny le vatany conditionné na le olona zany hoe misy paramètre be de be environnemental misy zavatra be de be zay iainany de iny mitondra réponse automatique mécanique vokatry le conditionnement de natao ny expérience tamin'ny olona voan'ny cancer manao chimiothérapie eto zany mety misy amitsika fianakaviana manana an'ity problème ty dia efa raiso ho conseil pratique ho anareo sahady ity natao ny expérience tamin'olona maromaro voan'ny cancer mila nanao chimiothérapie de rehefa natao le expérience de zao
jerena zany ny malaise ao anatin'le olona avant chimio sy après chimio. Normalement après chimio anao misy malaise satria misy an'le fanafody dia mandoa de misy réaction be. Fa varina ny mpitsabo taminanao expérience fa rehefa natao ny refesina zany lay intensité an'le malaise dia lasa ambony kokoa ny malaise n'lay marary avant chimio que après. Or izy tsy mbola nampidirina fanafody. Ny logika après izy no tokony de avy hatrany misy malaise. Fa eto avant izy no niakatra be ny malaise n'le olona noho ny tamin'ny après chimio. Satria izy après le chimio efa manao conditionnement ny vatany hoe bon efa atao chimio zao mila miatrika zany mila courage tanareo le conditionnement de mivadika répondant. Fa le aty amin'ny voalohany de hoe feritraina anao hoe andeha hanao chimio ndray olala de le conditionnement mahatonga le répondant na koa de aveo natao le expérience hoe amin'ny expérience nataon'ny dokotera zany de zao hoe novaina ny toerana nanaovana chimio isan'andro. Ohatra hoe androany anao chimio de amin'ny hôpitaly HGRA ohatra zay ny tonga atao tsy haiko fa tsy hoe kory amele hôpitaly dia rapitso tsy atao amin'ny hôpitaly ndray fa ao anatina toerana mahafinaritra tany amina toerana privé mahafinaritra ny environnement tsy misy endrika na hôpitaly fa ohatran'ny hoe any an-tranon'olona de tany natao indray ny chimio de ny troisième jour natao tamin'ny toerana fa de tena hita le courbe fa nenidina ny malaise le olona satria le information azon'le cerveau miova ny conditionnement miova rehefa miova ny conditionnement de mandeha am'izay lay anticipation. Ary jesosy anisany mampiasa an'io rehefa manasitrana marary izy. Oui Andriamanitra izy, oui mitsabo marary izy, fa Jesosy koa psychologue. Tsy mitovy ny réponse ny olona miatrika aretina rehefa tsara ny environnement sy ny conditionnement. Ho anareo zay nanaraka ny page efa ela tadinareo tamin'ny aferan'ny Covid-19 dia isika nanao fiara-miasa tamina dokotera sady pasteur eno tsara dokotera sady pasteur nitsabo reo olona marary ny Covid-19 tao am-piangonana tsy resako tsao le tantara niteraka resabe de nakory ny fahagagana fa zara fa nisy olona maty fa tena sitrana daholy satria tsy lay protocole de santé no hoe kory ny avaka be marina fa nisy zavatra miavaka azy na sitrana an'le marary fa le conditionnement tsy mitovy le olona hoany amin'ny hôpitaly avec sérum et tout ny fofona maimbo amin'ny hôpitaly ny olona mitomany hitanao ao sisa zany hoe le cerveau nao zany efa conditionné hoe ho faty conditionné hoe loza dia reraka koa le olona de manaraka an'izay koa ny vatany. Fa ireto marary reto nitsabona tany amina fiangonana. Donc déjà le cadre est différent. Raha izay faharoa tsy mitovy ny traitement psychologique azon'le marary teo sy ary amin'ny hôpitaly izy vao kitakita mialatsiny aminareo mpitsabo ary amin'ny hôpitaly. Ny infirmière manao ny ataony, ny rasazy milelalela, ny dokotera miavonavona, ny mpiasan'ny hôpitaly zara fa mamaly rehefa mba notaninao hoe aiza ny pharmacie tsisy miteny aby izy rehetra zany ny atmosphère ao zany ny environnement ao ary izy anefa le toerana déjà efa hafa le mpitsabo koa sady pasteur no dokotera tsy mitovy ny approche tsy mitovy ny teny lazaina tsy mitovy ny fomba dia complet ny conditionnement de rehefa complet ny conditionnement de miasa ny fanafody de sitrana le marary. Izay le hoe Andriamanitra manasitrana lay olona no zay vao mitsabo ny aretina. Azonareo ve ny tiako atongavana? Ya dia ny communauté scientifique rehetrarehetra am'izao fotoana zao am'izao andro zao fa tsy am'izao andro hoe am'izao fotoana zao fa am'izao andro zao dia samy manaiky daholo
fa misy zany atao hoe guérison inexpliqué zany hoe tsy azo azavaina. Isika kristianina moa manao azy hoe miracle fa en terme scientifique de lazany hoe guérison inexpliqué na guérison spontanée. Io guérison spontanée na inexpliqué io tsy voatery avy amin'ny origine religieuse fa mety psychique ihany koa. Zany hoe raha fehezina ozy izy reto le neurologue zay nakako an'ity hevitra ty de zao hoe l'esprit prend corps en nous. Areto tompoko dia hanitrikitrika zavatra ngezabe anankiray aho. L'esprit prend corps en nous zany hoe ny fanahy ny fanahinao ny amanao zany dia iray amin'ny vatanao. Io le anthropologie hébraïque izay tsy mampisaraka ny vatana saina fanahy fa entité anankiray. Fa ny anthropologie mahazatra atsika de anthropologie grika izay hoe ara-nofo hoe ny vatana traitena manokana, ny fanahy traitena manokana, ny saina traitena manokana. Fa raha te ahita zany tsika hôpitaly na fitsaboana na ana efficace raha manana an'io défi io ny toeram-pitsaboana anankiray hoe traiteo le olona aloha zay vao ny aretiny dia ho hitanao fa efficace le izy. L'esprit prend corps en nous. Hatram'izay mantsy mahazatra atsika ampedivana io ara-nofo be zany ara-panahy fotsiny nareo zay foana. Misy zany le olona miteny hoe zala scientifique pur et dur cartésien de hoe non le corps. Ity nefa ny manazava le neurologue fa hoe diso be hatram'izay ozy izy ny nampisarahana ny esprit sy ny corps fa mila traitena miaraka reo ozy izy satria l'esprit prend corps en nous. Et je suis d'accord bibliquement parlant mombany am'izay zavatra. Ny étude scientifique dia nanapirofo fa ny facteur psychique dia mifandray na relié amin'ny facteur biologique. Iny le lazaina psychosomatique teo fa idiratsika lalindalina kokoa izy. Ny facteur psychique dia mifamatotra amin'ny conditionnement biologique. Exemple araka ny teny ty neurologue ty, ny olona tratry ny atao hoe anxiété chronique zany hoe matahotra foana izy. Misy any olona manana le aretiny hoe anxiété hafa ane le hoe normal ny olona rehetra samy matahotra daholo tsika rehetra fa tsy mitovy amin'ny olona le tratra ny atao hoe anxiété chronique zany hoe tsy hainao inona en permanent izy matahotra tratra ny anxiété chronique. Ny olona tratra ny anxiété chronique io izy dia vao prouvé scientifiquement parlant tany amin'ny laboratoire fa mihena ny défense immunitaire zany hoe ny hery fiarovana. Rehefa ny olona no stressé en permanence, rehefa ny olona no tratra ny anxiété en permanence chronique de mihena ny immunité, défense immunitaire zany hoe ny hery fiarovana. Mazava ho azy rehefa mihena ny défense immunitaire anao dia tratry ny aretina rehetrarehetra ianao, fragilisé anao zany de moindre virus, moindre bactérie, moindre problème tonga de marary ianao. Ianao nefa rantaniny io fa ina naparary anao tsisy olona miteny zany hoe zany nanana stress de niteraka aretina fa hoe voansery aho, marary vavony aho, tsy haiko marary andoha aho. Zany hoe efa any am'le symptôme fa tsy any am'le source. Le source nefa ne dia anxiété. De eo de mazava ho azy hoe mahonana an' Jesosy rehefa manoloana olona anankiray izy de mahatonga le olona ao anatiny atao hoe paix, sérénité. Rehefa ny olona ao anatiny atao hoe sérénité miatrika aretina tsy mitovy ny fomba hiatrehan'iny olona iny amin'ny olona rehetra na de mitovy ara ny karazana aretina satria
ny esprit an'le olona mihitsy aloha mila serein na anao traitement faran'izay efficace eo ianao hoe tena nafarana avy any Amerika ty nafarana tany Norvège ty nafarana tany Australie ty nefa le olona tsy en paix nefa le olona tsy serein de rano tondraka ganagana nanana tsy hoe expérience fa anecdote ny enako tany ambanivohatra misy fotoana tany ambanivohatra tam'za mbola nitondra fiangonana tany Madagasikara de nalahelo an'le tanàna misy anay de mba nanao pharmacie auto pharmacie villageoise kely aho namidy tao an-trano le zavatraka madinidinika paracetamol sisisa reny dia tonga le olona anankiray zay dadapasy za mba hanaovy amoxicilline tam'zany avy amin'ny prescription docteur zany hoe mila amoxi izy de fa miteny anao hoe ity ane nga rakoto tsy tonga de hoe zay nitiavanao azy fa misy lalàna rany mandritra an'izao andro anao mihinana azy de zao maraina atoandro hariva zao misy tsy azo atao milatsaka ataovy ray ihany moa de efa manazava anao tsy mety zany rakoto tsy mety zany fa vao maiky lasa adapté amin'iny le aretinao de tsy sitranao de lasa miakatra ny dozin'le antibiotika raisinao rapitso de izy moa tsy mety ka anao afaka anao akory dia nalain'lay antibiotika anankiray sitrana izy tompoko tam'le antibiotika anankiray sitrana izy azonareo tiaka tongavana za tsy miteny hoe zay nataovy fa tiako atongavana de hoe ilay sérénité an'le olona ilay paix intérieur an'le olona tena conditionnement ngeza be ohatrany hoe olona anankiray asa tany ka amboly anao tsy tonga de avy atranonao mamafy tsy tonga de avy atranonao mametraka fa esana aloha le tany avadika ny bangy de sorona daolo ny zavatra rehetra zay ianao vao mitravay an'le tany ny problème atsika tonga de le maladie ny mamaiky atsika fa tsy le olona ao ny teny koa izy hoe ny fikaroana nataony zany de zao hoe ny isan'ny facteur de guérison izy amin'ny fitsaboana zay atao izy dia ny lay état de guérison tsy hitako ny fomba hamadihana azy amin'ny teny gasy fa ifonana fa teny napikariko moa izy ty dia averiko aminareo état de guérison tsy hoe lay fa tsy mbola fanasitranana io fa ilay karazana ohatrany hoe prélude tanao zao rehefa mivavaka ianareo dia alohan'ny anomboka ny fitaovana de misy prélude mira ny chorale velomina ny laklosy na mandeha ny jeu d'orgue iny ny prélude manomana ny foa mampanahy ny mpiangona hoe anomboka ny fitaovavahana signal alefa mialoha am-piangona hoe mangina daoly anomboka tsika de fa miomana ny olona handray ny afatra zay hoetindreo fa tsy hoe mbola miresaka ina vaovao manao nany tanàna any tonga de mandeha nytoroteny rapasy any amin'ny polipitra tonga de mandeha ny vavaka sy ny fahoademony tsisy raha mandeha aminao eo de ohatry koa zany ty le état de guérison alohan'lay izy dia misy an'izay karazana état de guérison dynamique zay de use izy ny produire globule blanc ao amin'ireo olona reo izay miady amin'ny infection tsy apozotsika ozy izy le izy zay ny amin'ny hevitry niny neurologue anankiray iny spécialiste anankiray hafa ndray ty scientifique généticien zany hoe resaka génétique izay nanao recherche izy ny amin'ny inona ny effet mety misy effet koa ve amin'ny génétique ny état de conditionnement n'olona anankiray eny ozy izy satria ozy izy ny toetoe-batan'ny olona na toetoe-piainan'ny olona anankiray ozy izy dia miorina eo amboniny pratika anankidimy ny fahasalaman'ny olona ozy izy fond anankidimy ozy izy ny critère nylay état de guérison ina le état de guérison le prélude mifavoriser an'lay fanasitranana lay prélude mifavoriser an'lay fanasitranana zay le atao hoe état de guérison zavatra anankidimy ozy izy no hitanay sy tsikaritra tamy recherche ny étude nataonay voalohany dia ny lafin'ny sakafo nutrition samy malala zany dao tsika faharoa exercice modéré zany hoe fampiasam-batana
modéré tsy hoe mampiasa vatana be loatra. Fahatelo eto am'izay ny intéressant management du stress, ny fomba figerevanao ny stressinao satria stress tsy maintsy misy. Faefatra le plaisir de faire ce qu'on fait, zany hoe fahazahoanao fahafinaretana am'izay zavatra ataonao, zany hoe tu prends du plaisir, tsy hoe ataonao fe atao fotsiny hoe tsy fidiny de tsy maintsy atao, fa olona mankafy ohatra hoe ny asany, ny olona anankiray zay tsy mahita fifaliana sy fahafinaretana miasa zay ataony fa fardeau io, de io olona io a efa misexposé amin'ny atao hoe candidature amin'ny aretina. Mavarina ay misy fiandraikany hatrany amin'ny fahasalamana hatrany hoe mahita plaisir izy ao anatin'le asany. Ary manaraka dia ny réseau social, tsy Facebook akory fa le hoe fifandraisana amin'ny fiarahamonina sy ny manodidina, ary ny réseau professionnel, ireo rehetrarehetra reo izy proof scientifiquement parlant zany a, mamiteraka molécule izay reny molécule reny izy no lasa ohatrany hoe clé, tanareo la clé mamoa varavarana sy mamoa tiroara, reny molécule reny izy mamoa ny tiroaran'ny gène rehetrarehetra, zany ao anatintsika zany misy zavatra génétique, de ny molécule ateraky reo conditionnement anankidimy reo a mamoha any tiroara génétique rehetrarehetra ao amin'ny olona. Mavarina mba azahoanareo azy tsara satria scientifique be moa izy, dia nanao ohatra anankiray izy hoe mitovy amin'ny téléphone smartphone, GSM ampiasaintsika io zany. Ny téléphone ampiasaintsika io izy a mividinao avy any amin'ny toeram-pamarotana azy le téléphone, tonga dia ao anatin'le appareil a efa misy an'le atao hoe OS na operating system. OS na operating system. Io izy no ADN ny téléphone. Misy an'io daholo izy ny appareil rehetrarehetra hatramin'ny vidiananao azy. Oharina amina téléphone zany mba ho azontsika le vatatsika. Donc zany vatan'olombelona rehetrarehetra efa misy an'io operating system io daholo, voajanahary napetraka Andriamanitra, na misy an'le ADN ny amin'io zavatra io. Ohatrany hoe ADN le ordinateur zany. Fa ny application, anjaranao no mampiditra application ao anatin'ny téléphone-anao mba ahafahanao déclencher an'ilay OS. Na de manana téléphone miraitra be ary ianao, ohatra ny téléphone-anao ny tena iPhone 16, zay moa malaza am'izao. Ny tena le tena dernier cri, tsy haiko hoe Tesla koa ohatrany namoaka téléphone koa am'izao. Tsisy dikan'ino izy raha tsy misy an'ilay application atsofoka ao avy eo. De iny application ino izy no mistimule na mamoha na mitrandraka an'ilay operating system hiasa, dia afa-po ianao afaka mihaino hira, afaka mijery vidéo, afaka manao ny ty rehetrarehetra TikTok sy ny sisa zay tianao. Ohatr'izay koa izy amin'ny lafiny génétique. Efa ao amin'ny vatan'ny olombelona daholo namorona an'Andriamanitra azy ny zavatra rehetra zay ilainy amin'ny régénération ny vatana. Raha ohatra ka analana ohatra ny apahany amin'ny foie dia afaka se régénérer iny. Tanareo ohatran'izay le hoe tanareo hoe nitapahana le olona de aveo mitohy ny taolana, satria efa ao anatin'le operating system napetraka Andriamanitra ao anatintsika. Fa io operating system io mila déclenchena amina karazana application, ataoko ohatra izy zany. Ina le application, reo zavatra dimy reo dia nutrition, exercice modéré, management du stress, plaisir de ce qu'on fait, ary réseau social, familial et professionnel. Équilibré reo dia ny ina filaza zany ny signaux rehetrarehetra misokatra daolidaoly. Mavarina le izy nanaraka an'ilay fanazavana azy hoe marina mihitsy zany. Ary mbola nampino hoe azadino izy fa io atidohan'ny olombelona io ny cerveau ny olombelona dia tsy magasin de stockage.
tanareo ohatrany hoe manana efitrano anankiray anao na grenier de afatratrao daholo ny entana rehetrarehetra zay hoe rehefa ilaiko de ampiasaiko tsy zay ozy izy ny atidoha fa ny cerveau ozy izy a dia réseau fluide zany hoe zavatra mandranoko ka dikan'izay ozy izy a tsy statika ny atidohan'ny olombelona fa toujours mietsiketsika ary zay ozy izy mahatonga ny olombelona ho manana ny atao hoe intelligence satria raha zavatra statique raha zavatra ohatrany stockage de tsy misy intelligence am'izay foton'zay dikany zany rehetrarehetra zany ina tiako atongavana hiditra am'izay am'le fantany teo sitrana va ianao de fa azonareo ngambany hoe aiza ny lalana ombatsika ny fantanina ngezabe amy fantaniny jesosy le hoe teo sitrana va ianao pourquoi no mitanan'izany izy fa alohany maliko an'izay hoe fa maniny jesosy manontany hoe teo sitrana va ianao ny démarcheko eto raha nanazava zany lafiny scientifique rehetrarehetra zany aho nefa catéchisme no resaka de tiako aseho aminareo fa hoe tsy mifanohitra ho an'ny vatana saina fanafa entité anankiray fa koa tiako aseho anareo hoe ny science am'izao tsika am'teny zao tsy mitovy tamy tanotsony na ny médecine ny science sy ny médecine am'izao de mireconnaître am'izao androtsika zao fa ny problème ny raha olombelona de tsy any amin'ny aretina en tant que maladie c'est pas la maladie en elle-même qui est problématique fa ny problématika de isika c'est nous le problème et non la maladie averiko ny ray ny conclusion ny scientifique zany rehefa nandeha daholo rehetrarehetra hoe c'est pas la maladie qui est le problème mais c'est nous-mêmes notre être isika no olana fototra fa tsy ny aretina zay ny soratra masina efa ela nahafantatra an'izany ny soratra masina efa ela no nampafantatra zany fa ny scientifique tamy voalohany mbola nandeha tam'le zavatra cartésien be de tsisy maharatsy an'izany fa à la longue mandeha ny fikarohana dia mifanena eo ihany hoe ay ve tsy ny aretina no sitranina fa le olona zany hoe isika mavoatsika dia tsy mitsabo ilay marary ilay olona marary fa mitsabo ilay aretina asarazonareo ve zany différence amy teniko zany isika varina mitsabo ilay aretina fa tsy manasitrana ilay marary zany hoe le olona de lasa manao cercle vicieux foana le izy ary eto de alakotsiny aminareo mpitsabo zay mpanaraka nyty fandarina ity tsy sanatria ny discrédité anareo fa tena j'ai un grand respect envers les médecins satria vocation io fa raha miara-tantara dia ny médecine classique dia basé tamin'ny galilien za tsy finy hoe galien fa tsy galilée galien izy le galien tamin'ny androny romanina médecin romanina izay nampiasain'ny César mba entretenir ireo gladiateur etanareo le gladiateur le miady ao anatin'ny harena reny dia maratra mafy ro zalahy rehefa raikitra ny combat dia naka olona anankiray izy galien izay nanao entretien tanareo ohatrany tobily anankiray zay simba accidenté de atao entretien vetivety mba afaka mandeha indray zany hoe ny ao ambadiky le izy de hoe mila rentabilité ny César hoe raha ohatra ka tonga dia arina lay gladiateur maratra dia lafo be ny vidianana an'iny mantsy satria ny vidina ny gladiateur taloha ohatra ny andeva donc ozy izy mba irapporte mba ampidibola dia aleo entreteniavana izy fa tsy sitramina fa entreteniavana ary zay ny problème ny médecine am'izao fotoan'izao ndraindray lasa mientretenir aretina fa tsy manasitrana an'ilay olona dia am'izay fotoan'izay surtout ty amy faritra nefana mampidibola ny industrie pharmaceutique mampidibola ny médecin traitant indraindray za tsy miteny hoe zany daholo ny dokotera rehetra misaotra an'Andriamanitra fa tsy zay daholo fa lasa zay no vokany fa
ny tiako atongavana zao hoe ireo fanazavana rehetrarehetra ireo zay nazavaiko hatramin'ny voalohany dia ny hevitra zay tiana atongavana ao anatin'izany de hoe ny lakle ny fanasitranana ny olona anankiray dia tsy any amin'ny fanafody fa faharoa ny fanafody fa ilay olona mihitsy aloha guérir la personne ary zay no an'rahan Jesosy atsika ny fanafody dia kodiposy manampy tosika ka eto aho verina am'ilay lazaiko tary aloha hoe iverenako areo ry fa ary tsy ary amin'ny farany fa ary aoriana de iverenako am'izay le voalazako tary aloha le hoe Jesosy rehefa manoloana ny marary anankiray zay tonga manatona azy de lay olona aloha jereny lay individu et non la maladie mampatsiaro ao lay tantara akohatra anankiray tsika tantara n'lay lehilahy marary ny paralysis zay nakatsika an'ity lohateny ity ao matotoko fasivy andiny fadimy sy fahenina mba vakitsika kely dia omeko anareo eto ny citation an'io Matthieu io eto zany tsika apiatra an'le zavatra teneniko mba ho azonareo le izy Matthieu toko sivy andiny fadimy ka hatramin'ny fadimy sy fahenina fa iza moa no moramora kokoa ny manao hoe voavela ny elokao sa ny manao hoe mitsangana ka mandehana fa mba ho fantatrareo fa ny zanak'olona manana fahefana eto ambony tany hamela eloka dia hoy izy tamin'ilay marary ny paralysis mitsangana betao ny fandrianao ka modia any antranonao amen averiko vakina miadana dia ho azonareo tiako atongavana fa iza moa no moramora kokoa ny manao hoe voavela ny elokao sa ny manao hoe mitsangana ka mandehana fa mba ho fantatrareo fa ny zanak'olona manana fahefana ty ambony tany hamela eloka dia hoy izy tamin'ilay marary ny paralysis mitsangana betao ny fandrianao ka modia any antranonao mavarina ty teny Jesosy ity olona marary paralysé problème physiologique no problème mitady an Jesosy mba hositranon'izy Jesosy nefa tsy miresaka mihitsy ilay aretina na de silako mainty iray ary fa ny zavatra resahany ato de hoe voavela ny elokao raha atao amin'ny fitenitsika zao de hoe Jesosy ve zany il est à côté de la plaque sao de tsy azony Jesosy ary ny antondiana eto ane ka hoe marary ane le havanay mila tsabony ny zavatra lazaindray nefa ny voavela ny elokao de tafitohina ho zay soratra masina ny fariseo sy ny sadiseo tsy ny sadiseo fa ny mpanoradalàna plutôt eo ambonimbony ao fa tsy mivakiko le iza ny olona resahan Jesosy eto azadino fa ny mpanoradalàna misy importance ny be zay dikan'izay ny olona mpanatriky ny olona resahan Jesosy eto hoe moramora kokoa aminareo moramora kokoa ny iza ny moramora kokoa zafady miteny hoe voavela ny elokao sa mitsangana betao fandrianao dia fariseo légaliste ina le légaliste zany tiako tenentsika dia ny olona mpanaraka ny fitsipika sy ny lalàna amin'ny atsipiriany tafahoatra sy exagéré azy inona ny fandraisan'izany amin'ity lehilahy ty ity rangahy marary ny paralysis ity dia tsy mba nanatena na ny eritreritra ho sitrana zany mihitsy izy satria eo imasony jiosy ny olona to azy dia tsy mendrika hazo fanasitrana de hoy zany hoe fa inona mahatonga anao miteny an'izany paster ny contexte tam'izany fotoana zany marary ny paralysis ny exégète rehetrarehetra na ny mpandinika pikariko rehetra de hoe ny aretina paralysie nahazo an'ity lehilahy ty dia azo everina fa aretina azo tamin'ny atao hoe syphilis ny vanim-potoana raha atao ny croisement ny information historique tamin'ny andro Jesosy tamin'ny fotoana io dia ny aretina mpahazo ny olona tratra ny paralysie akotry ny polio
fa ity tena paralisia vokatry ny aretina dia conséquence ny syphilis. Zay zany mahatonga Jesosy anteny hoe voavela ny helokao. Inona ny idiran'ny heloka sy ny paralisia? Tsy misy ifandraisany. Ny fond problème ty olona ty zany de hoe lay mahampanota azy no sakana tsy nafahanana tena considération sy fanasitranana avy amin'ny olona mihitsy. Satria ny inona mibahana amin'ny olona de hoe lehilahy tratry ny syphilis io. Dikan'izay raha tratry ny syphilis de olona tsy manjary. Dikan'izay raha olona tsy manjary dia tsy mendrika ny hahazo fanasitranana. Takona le aretina satria le aretina no hita fa tsy mahita an'le olona marary intsony vokatry le zavatra. Donc jereo tsara na Jesosy hoe misy ifandraisana izy hoe ny problème aloha de mila manao mise en confiance an'le olona. Io olona io fa tsy mieritreritra ny hositrana intsony. Tsy noho ny aretiny fotsiny fa noho izy zay efa mieritreritra fa efa tsy lany maty eo fiarahamonina efa voilika. Indro nefa ny Jesosy vao mandray azy alohan'ny anasitrana azy, anasitrana ny itsabo ny aretiny dia misitraniny aloha ny fanahan'le olona voavela ny helokao. En état de guérison ny lehilahy, en paix izy, serein izy, vita fihavanana amin'Andriamanitra izy, matsiaro maivana izy. Zay am'izay Jesosy vao miteny hoe betao ny fandrianao ka mandeha any. Charge teo aminy hatramin'izay ny identitény maha olon-dratsy azy. Fanampiny ny paralysie zay nahamonjeo azy. Noho zany ny fahasahian'izy efatra amin'ny rahalahy. Io tantara io ny tena ozy izy ny fiteny frantsay, ça regorge de trésors cachés. Mahavariana fa ozy hoe ny finoanareo efatra amin'ny rahalahy no manasitrana an'ity le raha ty. Jereo dao le lien, inona ny ifandraisany finoan'izy efatra amin'ny rahalahy napidina le marary avy eny ambony, le lehilahy marary paralysis na paralysé, ary le anankiray de nefa le rangahy misy syphilis. Ampifandraisy ireo izy efatra amin'ny rahalahy mitondra an'ilay marary teo amin'ny Jesosy. Nefa Jesosy ny finoanareo. Eo masy mahavoan'ny olona matetika hoe rehefa mitondra marary eo amin'ny Jesosy de ny finoanareo fianakaviana mitondra azy tsy any iny. Aza manao lecture littérale fa le amin'iny fotoana iny finoanareo efatra amin'ny rahalahy ny fahasahinareo mbola mitondra n'ity marary ity hoe il a encore le droit d'être guéri et d'être sauvé. Izay zavatra zay no dokafa Jesosy. Mbola nomenareo azy ny atao hoe état de guérison, mbola nomenareo azy ny atao hoe chance na de olona everina fa tsy tokony hahazo an'izany intsony azy. Izay zavatra zay no lesona nampitainy Jesosy eto. Iza ny mora kokoa ozy Jesosy? Ny miteny hoe betao fandrianao sa miteny hoe voavela ny helokao? Tsy nahita valy ny fariseo. Pour dire hoe inona ny vrai problème an'ity zalahy ty? Tsy io paralysie io, tsy io aretiny io, fa izy ahilikilikareo, izy tsy rarahinareo, izy lazainareo fa tsy tokony azo azantsony, any problème. De ny nanasitranany Jesosy azy am'izay, eo am'izay le sens du miracle. Tsy ho fampisehoana hoe Jesosy mahay manasitrana marary. Non! Jesosy tsy mila an'izany hoe jereo fa haiko manasitrana an'io, tsy any. Fa rehefa nositraniny, de inona ny baikony? Betao ny fandrianao de modia any an-tranonao. Inona ny dikan'izany? Dikan'izany de hoe manao réintégration an'le olona sur le plan social. Miverina amin'ny zoany rehetrarehetra izy. Fa na ny havany sy ny fianakaviany sy ny namany ary efa nanary azy. Fa reto bandy efa da reto ny mba tsy nanary azy. Dia ny sensin'ilay fanasitranana dia manana objectif hoe averina aminazy ny dignitéany ama olombelona azy. Averina aminazy ny toerany eo anivon'ny fiarahamonina. Verina amin'le les 5 facteurs de l'état de guérison, réseau social, familial et professionnel. Zay ny fanasitranana, fa tsy ny maladie absente.
donc nan jesosy zany prévention fa tsy fitsaboana. donc ny fanasitranana zay atao jesosy, ny fahagagana atao jesosy dia mikendry famerenana an'ilay olona amin'ny hasiny zay mahay olona azy, fa tsy fampiderana voninahitra hoe zareo fa haiko mampitsangana ty malemy ty, alleloia derana jesosy. tsy miintéressé an jesosy ny alleloia, tsy miintéressé an jesosy ny amen, tsy miintéressé an jesosy ny bravo. Au contraire nahazo vavara izy, au contraire nahazo latsara izy, au contraire nahazo fanenjena izy hoe ino ty ataonao, satria tsy zakan'ny olona ny mahita an'le olona miverina amin'ny toerany. zay ny tena marina e, tsy zaka fiarahamonina mahita olona efa stigmatisé, marginalisé, dia manao réinsertion sociale jesosy. ka ny fanasitranana fitaovana fotsiny ihany fa ny tena tanjona ambony de hoe intégré indray mandeha eo anivon'ny fiarahamonina le olona ary manana ny toerana modia anetramina. Jereo l'étape d'abord voavelany eloko ao, zany hoe voaray ianao, mandray anao ao, je suis à ton écoute, mametraka an'le atmosphère, le conditionnement rehetrarehetra, dia avy eo am'izay izy manasitra anazy ary rehefa nisitrany de hoe modia anetramina. izay cycle izay no fanasitranana fa tsy le hoe olona sitrana tam'le aretina. fa raha sitrananao fotsiny tam'le paralysie kanefa ny a tsy matsiaro voavela eloko ary tsy réintégré any amin'ny fiarahamonina dia ohatran'ny okosoa anankiray mialatsiny nampandronao, vita ny fampandrona de miverina any ranopotaka nandrony ray izy, ny alany ray izy. donc ça sert à rien, à un moment donné il y a des miracles inutiles. inandray zany ozy izy ianao misy miracle inutile, zany hoe tsy nahatonga lavitra an'le olona fa sitrana fotsiny izy de sasarety lahy. ary be de be ny loatra rano nahazo fagagana, nahazo fanasitrana amin'Andriamanitra fa tsy lasa lavitra. donc pour moi c'est un miracle inutile. fa le miracle utile dia ireo zavatra lazaiko ireo, voavelany elony, vita fiavana amin'Andriamanitra izy, miavana amin'ny fiarahamonina izy, ary miverina amin'ny toerany maha olona azy toakaja eo anivon'ny fiarahamonina. c'est ça le vrai miracle. de jereo daholo ny zavatra natao jesosy fa izay ny azy ny fikendreny ambadiky ny fanasana, fa tsy fampisehoana sandro mihitsy akory. tiako iverenana kely koa ilay tenin'ilay ranga généticien teo, le am'le 5 facteurs les 5 facteurs izay afaka mistimuler les molécules ka les molécules lasa laclé mamoany génétique rehetrarehetra. tao anatin'ny zavatra zay ny tany sainy de nisy reto zavatra roa reto no tiako iverenana satria miintéressé anahy, de le hoe mila management ny stress, zany hoe mila fitatranana fahaizana amy gérer ny stress, ary faharoa lay hoe telo plutôt hoe safady gestion du stress, plaisir de ce qu'on fait, zany hoe mahita fafinaretana amy zavatra zay atao, ary fahatelo mametraka réseau social familial ary professionnel ozy izy. zay ny tenin'ny Joël Rosnet. aloha meko ny anarany le olona Joël de Rosnet, ny anaran'le généticien. ohatra ka malina anareo ny andalina zany bebe kokoa dia azonareo jerena zany Joël de Rosnet. anankidimy zavatra na zay fa ireo anankitelo reo no miintéressé zao anefany marina ny tenin'ny Joël de Rosnet, ilain'ny olona zany mba isin'ny conditionnement ho an'le olona, fa c'est quasi impossible. Joël de Rosnet, ça reste un fantasme, un rêve, fa nirina fotsiny ihany satria nahoana mila réaliste atsika. raha tsy laza fotsiny aho hoe ohatra hoe réseau social familial et professionnel serein et équilibré, revigniadro zany miara-tsy mpanany mpiara-miasa aminao. misy ane olona tsy te hiverina ny toeram-piasana santsony satria lasa marary izy noho ny atmosphère sy ny ambiance ao e. donc tsy ho possible mihitsy nga Joël Rosnet ho tonga am'zany management de stress zany ianao hoe mila réseau social familial professionnel équilibré ka satria ny mpiara-miasa aza ratsy fanahy, mpianakavy misy ratsy fanahy mamely azy, ny mpiara-miasa ny havana sy ny sisy. donc amy fomba ahoana ary ny ampisy an'izany, tsy possible. donc rehefa natao conclusion de zao hoe ny science afaka micerner les problèmes, hoe zao le problème, fa ny science tsy manana hoe inona ny moyen ahafahana
miaccéder am'izany eo no miditra ny filazantsara ny science micerné hoe zao le problème makany psychiatre ianao makany psychologue ianao makany amy dokotera ianao de hoe zao ny problème any rakoto zao ny problème any rabe ilainy ianao ozy ny dokotera hoe amboaro ny saina mba ataovy milamina ny fo da andao no fiteny dokotera mba ataovy zay mba mampetipety anao ataovy zay mahafany anao c'est facile à dire satria tsy possible satria le atmosphère manodidina impossible noho ny ara-tsim-panahany olona fotsiny ohatra akoatra tsy fananana tsy fahampiana rabolona tsy resahana tsony ahoana ary no atao eo iaho no miditra am'izay ny filazantsara izay no tsy fantatra ny Madagasikara fa te antany any azy zavatra spécifique ty catéchisme d'adulte androany ty miala amy mahazatra ny aumônerie hospitalière manahoana ny aumônerie hospitalière au Madagasikara za mantsy ao anatiny atao hoe commission aumônerie hospitalière aty Belgique ho an'ny protestante fa ohatra zao ny dokotera sy ny aumônier aty na ny atao hoe visiteur de malade dokotera tonga eo am'le marary manao diagnostika de miteny hoe zao ny problème anao tsy maintsy didino zao ny traitement anao lourd be le izy zao ny séquelle zao ny conditionnement zao ny vokatrin'io zao mahainao an'iny le marary tonga de battu moral izy tonga de fitetaka amy taniny moralany fitetaka amy tany izy tonga dia voaka daholo ny système immunitaire rehetrarehetra milatsaka mirongatra ny aretina jerena le olo en si peu de temps mety maty na miombo ny aretina dia ny zavatra ataony hôpitaly aty am'izao fotoana zao miaraka amin'ny aumônier raha ohatra le olona ka mangataka satria libre koa le olona zany misy olona tsy mila de ny aumônier no miaraka amy dokotera ahoana ny afahana miannoncer an'le izy am'le marary ohatra ny karazana accompagnement zany ary après an'le annonce n'lay diagnostic na le izy ahoana ny afahany aumônier miaccompagner an'le marary io mba ahafahany manaiky le traitement satria ozy tsika teo hoe raha tsy complet ny conditionnement tsy mirépondre le vatana am'ilay fitsaboana eo zany no ho atsika pastora mpitandrina mopera presbytera amin'ny atao hoe famangina marary any amin'ny hôpitaly na tsika moa famangina marary any hôpitaly de otrany hoe fanao ny fiangonana dia mamangy iny mahafinaritra le olo hoe mahita le olona mamangy de ty mba misy olo ranom-boankazo kely ho anareo menakavy ho anao marary ty mba solona dité kely dia zao tsy misy maharatsy an'zany ary ilainy zany satria mila entourena le olona amin'ny namana sy fianakaviana fa tsy ampy mangataka ao zany mila ampiofanina mila ampianarina ny mpamangy mpamangy any amin'ny hôpitaly eo anivon'ny fiangonana amin'io resaka système d'accompagnement io satria tena iakinan'ny fahasitranan'lay marary io ianareo plus que les médecins zay ny tika tongavana plus que les médecins tsy manambany ny dokotera ao mahay zareo nianatra zareo fa tsisy ilana ny traitement ny dokotera tsisy ilana ny fanafodiny radoko raha le état de guérison tsy réuni io anefany psychique io anefany psychosomatique donc le spirituel est devenu la porte d'entrée pour la guérison du corps. Le spirituel est la porte d'entrée obligatoire pour permettre une guérison physique. Zany hoe ny ara-panahy zay neverina hoe ara-panahy hoe omany ny fanahany an-danitra omany ny lanitra tsy zay ny rôle ny aumônier hoe ho faty anao zao fa dia miomana de mibebaka de sosy eo raisy mifanahiko de sosy eo any an-danitra viasa tsy ho any an-danitra tsy any fa ianao no mametraka ny conditionnement an'lay le izy dia mandeha ho azy avy atoriana radoko miaraka amin'ny fitsaboana zay atao fantanina mipetraka aiza ho aiza ny médecine zany formation zany eo anivon'ny fiangonana any amy toeram-panomanana mpitandrina any amy toeram-panomanana pastora any amy fampiomanana ny mpiandry ho atsika mpiandry tsy mainka any amoaka devoly sy ametra tanàna fotsiny fa
afaka mitondra fanasitranan'ilay olona atsika amin'ny lalan'izany ohatr'izany fotsiny aza miampy mombavaka mazava ho azy ny diakony ny mpamangy any amin'ny fiangonana sy ny sisa sy ny sisa raisitsika ny kahan'ilay vehivavy sy ireo fenisiana ao amin'ny soratra masina izay ny resaka tamin'i jesosy ao Matthieu toko 7 andiny 4:20 ka hatramin'ny 7:20 asa raha te marika azafady marika toko 7 tsy ho vakiko eto izy fa lavalava fa nareo mba mijery azy ndra fa omeko eto ny référence azafady marika toko 7 26 à 29 intéressant be ty ahitantsika exemple anankiray ataontsika hoe exemple échantillonnage anankiray ity vehivavy ity a tonga nitady famonjena an' Jesosy noho ny aretina nazo ny zanany narary-mafy ny zanany rehefa tonga teo amin'ilay vehivavy tsy nasiany Jesosy sira mihitsy ny aretin'ilay zaza raha atao amin'ny fitenitsika hoe miavonavo na Jesosy mba nitaraina ilay vehivavy hoe vonjeo aho tsy nasiany Jesosy tsy nanao combien ny aretin'ilay zanak'ilay raha matokory izy fa inona ny débat nanao débat tamindray Jesosy de inona ny débat tam'ilay vehivavy zaho sy rahana ratsy amin'ny ondry very amin'ny Israely tsy azo atao izy izy manipy ny mofo amin'ny zany mofon-jaza amin'ny alika latsaka ho an'ny alika mafy ane zany zany hoe considéré ohatrany hoe considéré contre amin'ny alika izy zany satria vehivavy syro-fenisiana amin'ny toe-tsainy jiosy a Jesosy zany maka ny toerany jiosy eto tsy azoko atao izy izy manome ny mofon-jaza ho an'ny alika mba tsy haiko imagineo nareo hoe nareo mitondra zanakareo marary mafy mialaina de tonga nareo eo amin'ny dokotera na tonga nareo amin'ny pastera na tonga nareo mopera vonjeo ny zanako pastera vonjeo ny zanako dokotera de mamaly anao pastera mamaly anao dokotera hoe zaho tsy ny rahana ratsy amin'ny ondry very amin'ny Israely ary ny mofon-jaza tsy azo omena ny alika comment vous allez réagir soyez honnête ina no réaction ataonao so hainao manompa so hainao tonga de midaroko so hainao mivazavaza so hainao tonga de lasa hoe bon rehefa comme ça andeha fa tsisy ilako anao koa fa ilay vehivavy syro-fenisiana ny teny ndray ray tompoko ty vehivavy ity hoe eny tompoko fa na ny alika aza mba mihinana zay sombotsombony latsaka eo amin'ny latabatry ny tompony ha vaky vava Jesosy tsy mbola nahita finoana lehibe toy izany teo amin'ny Israely aho tsy ny finoana ina le finoana eto zany andaotsika tsy miala amin'ny cadre ny texte ny finoan'ilay vehivavy eto tsy hoe finoana fa Jesosy mahay manasitrana tsy any eo matsa madiso mpitory-teny maro hoe le vehivavy eny nino fa Jesosy mahay manasitrany no efa hatramin'ny voalohany izy nino matoy izy nitondra an'le zaza teo amin'ny Jesosy de fantany fa mahay an'izany Jesosy tsy any zany ny atao hoe finoana araky Jesosy eto fa ny finoany ty vehivavy ity araky Jesosy eto amin'ity texte ity dia ny assurance ny vehivavy hoe j'ai droit manana zo aho ny ho raisan'i Jesosy malgré ny statueko malgré zaho syro-fenisiana dia mandray ahy Jesosy le etran'le olona mihitsy no apetraky Jesosy amin'ny toerany fa tsy lay aretin'le zaza na apetraky Jesosy ery mihitsy aloha le aretin'le zaza fa hoe enao raha vehivavy manakoriny aminao ny finoan'ilay vehivavy zany de tsy any amin'ny ny finoan'ny kapasité Jesosy manao zavatra na ny kapasité Jesosy manasitrana ny aretina tsy any le finoana fa ny finoan'ilay vehivavy dia ny fananany antoka fa na izy aza izay olona tsisy ilana azy manana faveur ho azy koa Andriamanitra zany ny finoana hoe na olona tsisy ilana azy azy ianao na faiky amboto azy ianao na olona fara zay tsisy ilana azy ianao mbola manana anjara ao am' Jesosy aho izay no nababo an' Jesosy hoe wow tsy mbola nahita ohatr'izany resy Jesosy
andehanao izy tonga afa aminao arak'izay iny fonao asarazonareo le tiako atongavana jesosy tsy le aretina namaiky azy fa lay olona aloha zay foana le zavatra le fil conducteur mitondrako azy hatrany amboalohany fanamariana riavako vous savez je vais peut-être choquer quelqu'un mialatsiny amin'ny fomba fitiavany aminy mandeha ho azy mety ana fotoana olona ny teniko ty aminareo reo fa olazaiko eto ny fahagagana ny fanasitranana mahagaga dia tsy reny mihitsy no tanjona profon'izany atao anatin'ny filazantsara betsaka ireo jiosy izay nahita fahagagana nahazo fanasitranana fa tsy niteraka famonjena ho azy zany contrairement ho an'reto jentilisa reto tadidinareo a olona roa ihany no napiaiky an jesosy tamin'ny israely de le vehivavy sy ireo fenisianina ary le kapiteny romana le hoe aza makany an-trano fa mitenena fotsiny any de ho sitrana ny zanako samy jentilisa reo izany hoe ny jiosy efa zatra nahita fahagagana sy fanasitrana tsy misy impact aminy le izy ny tiako atongavana zany ry havana de ty raha tsy fantatrao ianao raha tsy fantatrao hoe iza ianao à travers ny épreuve fahasalamana zany hoe ny tsy fahasalamana zay lalovanao io ty zany ny ventiny zavatra rehetra anazako zao io tsy fahasalamana lalovanao io mety tsy fahasalamana ara-tsaina tsy fahasalamana ara-po tsy fahasalamana ara-batana satria ny aretina misy karazany dia eo no ahafantaranao hoe iza ianao ny aretina no mirevele maizy azy atsika iza atsika sinon rehefa tsy zay a dia very momoka fotsiny lay periode nandalovanao an'le tsy fahasalamana isika nefa no mamaiky atsika de zao hoe tonga de afaoty aretiko ty jesosy maiky tsika sitrano a sitrano a sitrano a sitrana tokoa ianao inona ny différence ny ianao sitrana zao sy le ianao tamin'ny narary sy ianao mbola tsy narary raha tsy nisy fiovana dia ça sert à rien le miracle ne sert à rien par contre ho an'le olona nandalo an'le zavatra mafy ny lalovany tao anatin'izany izy nahafantatra hoe iza izy manoloana an'le andriamanina izay olona zay no nahazo fanasitranana ny tenany aloha zay vao miroso amin'ny fanasitranana ny aretina lasa gâchis lasa perte fa tiatoka le fanasitranana raha tsy mitonga am'izay conclusion zay hoe izao raha mandinika any anareo ho anareo zay mijery tiktok ny akamaroan'ireo olona malaza reny fa rehefa tonga amin'ny ora farany tonga amin'ny aretina fa manao reo mise en question momba azy ny olona rehefa eo am-pandriny e quand on est sur le lit de l'hôpital na le lit ao an-trano ena na olona mafy be to inona aza miseho azy mahery saina mipese garde rehefa tonga ny aretina dia mametra mpanontaniana be dehibe am'izay izy mandeha am'izay ny reo mise en question manahoana moa ty za ty ny fiainako ny parcours lalovako inona daholo ny raté teo amin'ny fiainako inona ny échec inona ny zay ianao vao manao feedback hoe qui suis-je iza zany ny permettre an'izay auto-réflexion zay lay moment naparary ianao eo andriamanitra no hanasitrana anao fa tsy ny aretinao aloha ianao marary mila sitranina de tsy io aretinao mahazo anao zao io le aretina fa c'est une maladie plus grave que ça plus profonde que ça apprécieo io fotoana io fa ao anatiny atao hoe thérapie ianao am'izao fotoana zao zany ao anatin'ny thérapie ianao am'izao fotoana zao satria eo ianao mametra-panontaniana hoe fa hoaiza moa ty za ty ary iza moa ty za ty ary ahoana ty za ty mila manao révision kely ohatra ny miditra garage ozy izy fitenenana zay ny kanjobe tadidinareo joba ny kanjoba
dia tamy farany izy vao nahazo tamy voalohany tsy azony mihitsy fa maninona ary zany efa niezaka mihitsy nanao réflexion zany jereo tsara le réflexion joba mandeha le adi-tsaina fa iny nefany efa ao anatin'ny thérapie joba ary zay tsy fantatry joba hoe pendant qu'il posait des questions à Dieu le adi-tsainy joba le izy miresaka amin'Andriamanitra le mifandona amin'Andriamanitra mihitsy efa thérapie iny fa tsy fatana zany hoe efa sur le chemin de guérison de l'âme izy amin'ny fotoana iny efa eny ampandehanana ny fanasitranana ny fanahany ny maizy azy eo anatrehan'Andriamanitra efa ao anatin'ny fanasitranana izy fa tsy fatana amy farany zay vao hitany de ozy izy hoe nitanjaka no nivoako tany akibon'ny neny ary ny hitanjaka no hiverenako any amy tany indray zay vao ila compris hoe kay za tsy manana na inona fa ireo zavatra rehetra zay nomena dia fahasoavana daholo mais il n'a pas compris comme ça fa tao aloha de neveriny hoe droany zany zoany zany ao tamin'ny voalohany de hoe droako satria za olona mahitsy sy marina droako ny salama droako ny mananjanaka hendry droako ny tre malayo amin'ny tanàna droako satria za olona correct eo anatrehan'Andriamanitra non Job c'est pas un droit c'est une faveur mais Job n'a pas compris cela tant que tsy nandalo an'izay zay hoe ve hitanjaka no mivoako tany akibon'ny neny ary hitanjaka no hiverenako any amin'ny vovoka indray zay zany ny valy le fatana teo sitrana ve ianao tsy araky nieritreretantsika azy angambany teo sitrana ve ianao marary daholo tsika rehetrarehetra reo moi en premier nous avons tous des maladies graves plus que le cancer plus que le diabète plus que l'insuffisance rénale plus que la maladie de Charcot plus que l'Alzheimer plus que tout ce que vous voulez comme maladie ino filazana eny orpheline zany hoe tsy mbola misy anarany fa ohatra hoe misy kana aretina zay hitany dokotera fa tsy fantatra inona l'izy de maladie orpheline filazana zany donc tsisy traitement fa mbola misy aretina mikika ao izay mila fanasitranana iny anefany tsy diagnostique iny zay ao anatin'ny fotoana lalovanao am'lay aretina ranofo no afahanao mijery fitaratra am'izay sy mahita hoe ve zay le izy voninahitra any ho an'Andriamanitra zay azatra amy taloha indrindra ka ho azy mandrakizay manasa atsika hivavaka ary vavaka manokana ho anareo marary izay mety manaraka am'izao fotoana zao na any amin'ny hôpitaly na ao atokantrano isika mianakavy manana fianakaviana tsy salama vavaka isika saotra Jesosy io misaotra napahiratra ny masom-pananay fa zahay tena marary ary ny aretinay dia aretina lalina tsy azo tranona teninao no nilazan'izany ao am-bokon'i Jeremia ny fo dia manana aretina tsy azo tranona ka iza no mahalala izany afa-tsy ianao mihanjahanja androany na baribarinao androany na boridanao mihitsy hoe zahay marary tsy ny aretina ranofo io fa io dia fitaratra fotsiny nampiasainao mba ahitanay ny tena lo fototra aretina zay mikiky ny fanahinay sy ny maha olona anay Andriamanitra manaiky zahay hoe sitrano izahay sitrano amin'ny tena aretinay zay fantatrao ary rehefa izany de sitrano koa ny aretina ranofonay satria marary koa zany tononoko manokana eto zay fianakaviana rehetra zay marary manaraka izao fandarina izao tsy manana volamena na volafotsy atolotra azy aho fa ny anaranao Jesosy tsy mbola namitaka ny anaranao Jesosy no mbola tsy niova omaly sy anio ary mandrakizay no hatehaka ao eo amin'ny lohan'ny marary rehetra ka ny famondram-ponao ny indra fonao no anandrainay ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta no angatahana izany amen mirary soa tompoko ny tompo anea momba antsika rehetra ame fotoana amin'ny herin'ny toy izao indray veloma indray ary